Marina foana ianao fa ninitsy ny aina. Mieritreritra fa de nilamina, ohatra matory amin'ny vita foama. Kiala miseho fa tsy amitaka ny apatory. Lefindisy fianao ny natory. Zao ny vokatry ny katoro. Nazaka baiser kay sendra voyou. Vakivakiny mihitsy ny boky, ny bible taiko nopoko ratosy. Mahafinaritra ve le mananony? Ahoana vokatry ny ranony? Badoda koa efa matoy be ka mampibontsina zay te hiposy. Ampianarina ihany fa nanana foana. Sipa be tsy mahalala fotoana. Zay tena tia ny sarahana, le matikemby indray ny rahana. Nanao fikana kokoma zao tsy fantatra tsony zay papany zaza. Le pecto sa le baranjely, le maintimainty sa fotsifotsy. Kely jerena fa manongo, kotokoty kely fa mahavita zavatra mafonja. Kiala miseho fa tsy nofozo. Oay lety tsatsato antatoba zao mitaiza zao mizany anty tsy nitiavina valim-pitiavako mionona. Ndana miverinany fa sao de mahazo mifokifoky. Ianao mihevitra foatra mbabe ka mahay mifaintifainty, mifaintifaintinao daholo mipanty, nefa ireo tsy nanao kodasy. Reo fa milaza fa tsisy tompony zay tenenina sosopo io fa marary fo, nefa rano io arary sainy io. Za zay sipa tsy tia anay e, de ratsy fiafara be raha tsy midona amin'ny tolany io na ny tokantraniko afo be. De zay aloha ny vérité, fenao aloha égal vendrabe. Falifaly ny lalao ity biby kay tena maro andavaka reo nitsofoka anaty lavaka. Zao tsy fantatra tsony zay navita azy tao. Le pecto sa le baranjely, le maintimainty sa fotsifotsy. Kely jerena fa manongo, kotokoty kely fa mahavita zavatra mafonja. Kiala miseho fa tsy nofozo. Oay lety tsatsato antatoba zao mitaiza. Tsy nanao tsy nampianao ny tena tondrona te ianao nefa tsy mitandrina. Nareko mo bebe tongona ka maromaro tsy perifanina. Zao mivoka-nkatoro mitaiza zazakely nanaokana aina mely. Zao miankinindriny irery de ahoana mouvement? Attention le vortement, jinjao vokatra fa nainamboly miaka-bokatra fa zazakely tsara forme fa midekala. Nanidina zao tapakelatra de nahitako menatra fa zay mivokatry badode. Kely jerena fa manongo, kotokoty kely fa mahavita zavatra mafonja. Kiala miseho fa tsy nofozo. Oay lety tsatsato antatoba zao mitaiza zafan. Kely jerena fa manongo, kotokoty kely fa mahavita zavatra mafonja. Kiala miseho fa tsy nofozo. Oay lety tsatsato antatoba zao mitaiza zafan. MKS Record.